Zao zany, ialako tsiny eto moa zany amin'ilay teny hoe za tsy mino an'ilay fanjakan'Andriamanitra. Za tsy hoe tsy mino ny fanjakan'Andriamanitra ry havako malala fa mino an'Azy maha Zanahary an'Azy aho. Inoako Izy matoa za nanaraka an'Azy, nanara-dia an'Azy aho dia mino an'Azy aho. Fa tamin'izay fotoana izay izany izy sendra niresaka momba ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy haiko na tamin'ny 2000 firy iny, tamin'ny 2014. Niresadresaka izy momba ny fanjakan'Andriamanitra reo tao ambony tao. Sendra anay nipetraka ta Betafo tamin'izay fotoana izay. Dia izay moa izany jeroko aminareo eto mba ho fantatranareo hoe inona nahatonga an'azy, izy indray no tsy mino ny fanjakan'Andriamanitra, izy vadivadiana. Dia nivory aho tao izany dia teo moa izany aho tonga dia nanakiana be tamin'ny fokontany aho, ingahy tsy niteny tamin'azy direct fa nanakiana izaho hoe ahay, fanjakan'Andriamanitra iny dia ianao izany no hitory an'izao raha izao tompoko izany, niakankana izany tamin'ny foko tao. Ahoana no anaovanao an'izany, ianao olona tsy tsy dia nianatra tsy inona inona izany, tany izany no niantefan'ny saiko izany fa tsy nieritreretiko hoe maha Zanahary an'azy. Dia teo aho izany dia teo nandinika an-dRainy dia iny foana nanakiana be tanatin'ny foko aho dia andeha amin'izay aho aty andeha ho andro amin'ny dosy. Iah izao velona soamatsara izao mihitsy nisehoan'izay zavatra izay. Dia lasa za nankany andeha nandro tamin'ny dosy izany. Dia nidina tamin'ny tohatra iny aho izany dia iny amin'izay izany nisy raha niseho tamiko, zavatra mazava be izay. Dia tonga dia nitrivotrivotra anah niteniteny be anah zany iny rainy hoe tsy mino izy, tsy mino sady nitenitenen'iny rainy zany aho. Fantako aloha tsy finoanao an'io raha io ozy ataony ha ia koa moa aza zao. Dia mazava be zany ny tanatin'io douche io tao, ohatran'ny brûlé aby io ampoule io. Dia hazava be tao dia tao inona hoa ty inona mba azafady mba ataovy ambanimbany ty torche ty jironao ty fa marary ny masoko fa tsy zakan'ny masoko ty raha ty. Dia eo izany dia niteniteny anah nitrivitrivitina niteniteneny be izany aho le noho le za nanakiana be an'i Mesia tamin'le teniny iny izany dia nefa za tsy niteny direct tamin'i Mesia fa tanatin'ny foko tao foana no raha kay izany ry havako malala zavatra anatin'ny fontsika io tonga dia hitany aby io dia niteniteny anah tao izy na tianareo olombelona izy na tsy tianareo tsy maintsy ho tonga hozy ny fanjakako hozy. Iza kay ianao azafady a! Iza kay ianao io azafady fa mba misehoa aty amiko aty, iah angaha ozy ho zakanao raha hijery raha hiseho aminao ozy, tsy ho zakanao ozy, tonga dia rava ozy ianao raha iah miseho aminao. Dia zay zany nahatonga anah tsy tsy nino tamin'ilay raha tsy hoe ah tsy mino anazy za dia mino anazy cent pour cent maha Zanahary anazy, matoa za nanara-dia anazy, mino anazy aho, maha Andriamanitra anazy. Dia zay tamin'izay fotoana izay dia nisy hafatra maromaro manko efa noteneniko izay raha izay tary amin'ny fanjoroko tamin'ny tranon'ny Faratiana tany izay fijoroana izay tamin'izay fotoana izay. Dia tiako ary havako malala mbô asehoany indray hoy aho. Ity moa tsy dia mpiseho tsy dia mijorojoro vavolombelona manahaky ny ataon'olona hoe mijoro vavolombelona fa maromaro ihany izay zavatra niseho tamiko izay fa tsy nijoro aho fa izy ihany no nitantarako anazy dia vita teo aho. Fa tamin'ity indraiky mitoraka ity tsy namela ahy mihitsy fa tsy maintsy nijoro anao taona. Dia ity aho izany hijoro eto aminareo hanambara ny zavatra izay niseho tamiko. Ny zavatra niseho tamiko. Mifalia antsika ry havako malala fa tsy very maina ny anarantsika an'io olona io fa Zanahary io. Tonga nofo. Dia nisy zavatra niseho tamiko nahazo invitation zany za ty. Fa raha io zany tsy fantako ny invitation avy aiza na avy aiza fa tonga hono aho aty andeha hamonjy an'izany fivoriambe zany. Dia nisy olona nanome invitation tamiko. Dia andeha aho zany hamonjy ny fivoriana dia mipaozipaozy be dia tena mipaozy faran'izay mipaozy fara fitafiana mihaja be hono nanaovako miaraka amin'izany kiraro talon be izany nefa aho tsy mpanao tsy mpanao kiraro talon iaho mpanao fa taloha tany fa iaho amin'izao zany tsy manao fa tsy manao kiraro talon be raha koa dia nandeha aho zany nanao kiraro mihaja be aho hono dia lasa aho nandeha hamonjy an'izany fivoriana izany dia niditra anatin'io trano be ohatran'ny katedrala be ireny ilay trano Atao kateda atao hoe fiangonana nefa tsy fiangonana. Ngeza ngeza be hono izany trano izany dia nisy vavahady teo dia niditra tanatin'io vava tamin'io vavahady io aho dia nisy mpiamby-vavahady teo. Izay rangahy izay no niambina an'io vavahady io teo. Mandroso ianao madama hozy, mandroso ianao. Dia niditra iaho moa. Dia inona kay nataonao izay? Aa za tompoko anisan'ny nahazo an'ilay fanasana za. Hay, ianao anisan'ny nahazo an'ilay fanasana. Dia azafady ramose mba hanontany anao hoe inona kay izany zavatra hividy tato izany inona? Fa angaha mbola tsy fantatranao ny zavatra hahatongavanao eto ozy? Aa, zaho anazy invitation fotsiny dia tonga aho fa tsy haiko hoe inona ilay zavatra hivoriana hoa. Dia eo izany izy niteny hoe, handinika momba an'ity fanjakan'Andriamanitra ity tsika madama a! Tonga ny fotoana ozy, hivory mikasika an'ity zavatra ity amin'izay tsika ozy ataony. Dia gaga moa aho hoe, ahoana koa izany hoa? Izany hono raha hivoriana eny matetika izao fanjakan'Andriamanitra izao, hivory inona koa ataoko an'azy izany? Ha! Izy ity ozy tonga ny fotoana anaovantsika anazy an'izay ozy. Hay e, dia mandroso anao madama, mandroso anao dia tonga dia niditra anatin'ilay trano moa iaho zany, niditra tao aho. Dia ilay tarehin'ilay rangahy ilay niamby anahy tao vavahady teo, tsaratsara. Tarehiny tsaratsara. Dia niditra tao aho, nefa izy tsy mahafantatra anah madama ozy, mandroso anao madama, ohatran'ny olona tsy hainy ireny mihitsy aho dia gagagaga manko za tamin'ny, gaga manko za tamin'ny, tamin'azy teo za, dia niditra tan-trano tao za, vao tafiditra tanatin'ilay trano, jereko koa tao, mbola tsaratsara, tsaratsara aby tanatin'iny trano iny tao, dia endriky ny tsaratsara io aby, dia gaga hoe ahoana rô endrika ny olona aty toa ohatran'ny mitovitovy aby hoa. Dia eo dia araka foana izany miavaka amin'ireny olona ireny teo tsy tarehy tsaratsara tsy haiko tsy haiko raha hoe tarehy tsaratsara ihany no andeha star fa izaho moa tsy mahita an'izay. Dia niditra tao aho izany tanatin'iny trano iny tao. Rehefa tonga tao izany aho dia nitabataba olona ireny mbola tsy tonga manko ilay olo-mpampivory izany. Dia nitabataba dia nipetraka moa izany aho dia eo aho nitaba dia tsisy olo nijery anakahy aloha anatin'ny tanatin'io trano io tao na iray aza. Tsy mba misy mba hoe mandroa tonga soa anao madama ohatran'izao tsisy an'izay. Tsy haiko jereo aho reo samby reo zany mifampiresaka eo dia ahy eo ohatran'ny vongan'olona fotsiny teo aho zany tsisy mpandray aho tsisy nalina dia mipetraka aho teo. Iny aho rehefa mipetraka ah reto olona reto koa mitabataba aleo anaka aho andeha hipetraka ary aloha ary fa tsy ahenoko fivoriana koa reto ah. Misy mitabataba loatra dia lasa aho zany nandeha niakatra aty aloha aty dia nipetraka taloha be tena farany devant be ohatran'izao place izao koa nipetrarako tao. Dia rehefa mipetraka teo aho zany Iny miditra amin'izay izay rangahy izay. Manao akanjo mirebareba be izy, miaraka amin'ny tehina izy izany handeha bakany. Iny izy bakany miditra izay. Vao niditra izy amin'ny vavahady iny dia nitsangana aby bola ireny dia nitsangana koa moa nanaraka izay ataon'olo ireny aho izany fa tsisy raha haiko tao dia nitsangana aho nanaraka izay ataon'olo ireny. Dia rehefa nitsangana dia nikohaka aby olona ireny dia ohatran'ny le ataon'ny pasitera le manao ohatran'izao ireny. Ohatran'ny atao tsy tato izany e. Eo koa aho dia mitsangana dia io koa ataoko manaraka ny ataon'ny olona ireny izany Mba nikohaka mikohoka teo. koa rafotsy. Fa ny maso nony a. Dia Ny rehefa olona nikohoka mikohoka tsara fa izany. ny raha iray malay mikohoka fa ka hanety an'le olona avao hono izy. Ataon'izao ny masony. Izy izany rehefa nikohoka aby olona ireny dia nikohaka koa izany aho mba hijery, aho koa mba jereko ny tavan'izao olona izao koa sa iza izao olona ikofan'ireto olona ireto. Dia miankohoka nanao izao sady mijery manao izao nefa olona tsy azo jerena fa miankohoka ao azo mijery ny tavany. Dia miankohoka izany sady mijery ny tavan'iny olona iny ka olona ireny koa tsisy miteny anao hoe aza mijery an'iny olona iny, tsisy miteny anao olona ireny na ray na na iza na iza fa dia any dia ny tenako tao. Iny aza mijery an'iny dia miditra olona iny dia mipetraka aloha ohatran'izao izy dia mitraka amin'izay nareo ozy dia mipetrara mazahoa place ozy. Mipetraka ato. Dia voalohany indrindra hozy, tonga ny fotoana hozy hankalazantsika an'ity fanjakan'Andriamanitra ity. Tonga hozy ny fanjakako hozy. Fanjakako hozy, fa tsy niteny hoe fanjakan'ny fa tonga ny fanjakako hozy izy. Tonga eto amin'izay ny fanjakako hozy, tonga dia andinidinika mikasika an'ity raha ity hozy ny antony nivoriantsika izao hozy. Dia eo mangina aby moa olona ireny tsisy niteny aby. Ah, tonga tsy ho ela hozy io fanjakan'Andriamanitra io hozy. Tsy ho ela io hozy tonga dia ho tonga. Tonga dia misy nitsatsaingo moa ilay iraika ampovoany ary. Azafady tompoko hozy fa misy mba misy fitenenana kely hozy mba anontaniako anao hozy. Eh, misokatra ny adihevitra hozy ka, afaka miteny aby izay te hiteny hozy etoana. Dia niteny moa ilay ray iny hoe, oviana moa tompoko io fanjakana io ho tonga? Ha! Zay mihitsy ma le zavatra tadiaviko zay hoy ataoko aloha aty zany. Ela manko aho tokony nahenoako an'izay raha zay ko tsy mety tonga. Zay mihitsy ny tsara mihitsy ny fanontaniana zay olona zay ataoko amin'io Ary le zany. mpitsara koa amin'io mbola endrikin'iza koa hoe? Endriky ny tsaratsara. Mbola tsaratsara ihany koa le olona nampivory teo. Hitanao zany? Le olona Le mampiditra olona vavahady. marobe tamin'ny raha iny tsaratsara. Tsaratsara. Le olona vavahady Le mbola vahoaka be mivory tsaratsara ao foana koa. tsaratsara. Le mpitsara aty koa tsaratsara. Pourquoi? Alefa Barea. Eo moa izany rehefa rango ty moa izay fanontaniana an'izay lehilahy izay ô. Zay mihitsy le anisan'ny le nandrasako. Ary zay oa teneno tsaratsara foana hoe raha fa mba misy raha mba manontania oviana kay datin'ny raha io. Zay le raha oa fa tonga izy zay oa. Na tsy za aby ary nanontany anazy. Iaho moa zany na dia hoe nangatahana okany raha tsy hitan'ny olo reo mihitsy ny ahy zany tsy haiko raha tsy ahitandreo anahy io. Le olona vavahady ihany nahafantatra anah hoe nanome invitation tonga anatin'io trano io aho. Nefa olona anatin'io trano io tsy mahita anah hoe misy an'izao, misy olona ohatran'izao, tsy haiko na hitandreo ihany na tsy hitandreo. Fahitako anazy zany ohatran'ny tsy hitandreo mihitsy ny ahy zany eo. Ohatran'ny tsy, na dia nangatahana aho tsy hain'ireny olona hoe misy olona anie eo. Na eo amin'ny kakakaka mpikipiny eo tsy hain'olo reo hoe misy olana hoe nitorany eo na ohatran'izao tsisy mahita anah mihitsy Inona zany teo. nampomehana azy? Dia zao, tohizo eto ilay izy, no ambarako anao raha nampomehana azy. Dia amin'izay izay ny fanontanianao izay ny fanontaniako tompoko ozy fa mba tiako ozy mba ho fantatro hoe oviana ny hatongavany io fanjakany fanjakan'Andriamanitra io. Dia ozy ny ataon'le le lehibe aty le aloha le mpanjaka le aloha aty zany. Io fanjakan'Andriamanitra io hozy ataony dia ho avy tsy ho ela. Ary izaho ihany hozy mahafantatra ny andro hatongavan'io. Tsy hisy olona hahafantatra an'io hozy na iza na iza fa iaho ihany mahafantatra ny hatongavan'io hozy. Dia iaho ihany, iaho ihany hozy ny hiteny ny daty ny hatongavan'io fa mbola tsy amin'izao. Fa raha mbola toe-tsainareo izao ihany hozy ny toe-tsainareo, Tsy hanambara anareo an'izany aho hozy ataony. Azonareo izay? Toe-tsainareo hozy ataony miharatsy miharatsy. Tsy mba ma- anareo hozy afangaro fa fa miaraka am- fa miaraka amiko hozy ataony mbola ratsy ihany toe-tsainareo hozy ataony io. Tsy ndeha hiova anareo fampianarako ataoko anareo isan'andro isan'andro dia lasa nasiaka be zany iny rangahy ohatran'ny hoe fanontaniana iny koa nampasiaka anazy. Dia gaga mba lehilahy masiaka koa aty hoy izany ataoko eo eo zany. Vadiko ity. Tsy nahafantatra anah mihitsy izy hoe io vadiko zao, tsisy vady zany any ka. Tsisy vady tena tsisy vady. Tsisy vady any e. Ary io tambitamby ny ahy koa ry havako malala dia tena tsisy tambitamby mihitsy nataony teo na ray ary. Raha hoe mba misy tambitamby ohatrany hoe zazakely aby nampianariny tao nefa olobe dia tena olobe aby ny tao. Taiza ianareo ratsy nareo, hoy hoe tabatabatabany aby vola reny ohatran'ny zazakely majinika ireny nanaovany anazy tao. Tena nitabataba bany tsy tserotserominy aby olona tanatin'iny trano iny tao zany, nangina aby manko olona reny. Dia iny izy zany rehefa nazava koa raika iny, nisy raika nangatahana zay tary. Paozy feno ny kaopitera. Kaopitera. Azafady tompoko ozy, mba manana fitenenana kely aho ozy. Eo monko ameko anao fitenenana ozy ka mahazo miteny zay te hiteny ozy etoana. Tsara. Oviana moa mba mangataka aho tompoko azafady mba izarao asa izahay ozy fa zay le mampiady hevitra anay mbô tsy manana anjara asanay izahay ozy ataony fa mba omeo anay amizay le anjara asanay mikasika amity fanjakanao ty ozy. Tora-miemako anakahy aty aloha aty dia nitokiko mety hoe faran'izay nalemy aho zany taloha taty hoe inona koa na lehilahy aty zao ataoko amin'io hafa koa gn'anazy zay oa. Raha mbola tsy tonga teo ianao fa mangataka asanao sahady aho nangatahanao. Tsy mba vavaka hoa no ataonao ny hahatongavan-draha aty malaky fa anjara asanao sahady no tadiavinao hoy izany ataoko ary aty aloha aty. Dia atoramieo le tsy mijery anakavy le olo-mpanjaka miteny aty koa fa hafa avao raha jerena amle olo miteny ary. Tsy mba gaga izy hoe ino koa no mampiely ity olona natory saina ity. Olona saina koa mitokitokiko no tokony natao Dia eo izany dia izao amin'izay no teneniny hoe le raha ve ozy atao mbola tsy tonga dia efa anjara asanareo sady no tadiavinareo. Mifankatiava nareo aloha ozy atao amin'ny voalohany indrindra. Dia miraisa saina miraisa hina ozy. Dia aho foana mahafantatra ny hevitra heverako anareo. Fa io ozy ataony mbola tsy ambarako. Miandry kelikely. Kanefa ozy, na hiova nareo na tsy hiova nareo tsy maintsy tonga io ozy. Tsaratsara e! Fa kely sisa ataony, kely sisa ataony dia tonga io fanjakako io ozy ataony. Ao aza miova foana a! Maty ianao. Dia zay sy zay moa zany le zavatra nivoriana tao fa tsy dia ela akoriny aby le fivoriana fa. Tsy haiko izany ny hoe ny antony nazahoako an'ilay invitation tamin'izay fotoana izay, tsy haiko hoe misy inona inona ilay raha fa mety izay ilay fanjakana fahakely sisa izay angamba no tena votoatin'ilay raha angamba, tsy haiko. Efa kely sisa dia hanapaka an'ilay fivoriana tsika hozy fa izao hozy nataoko anareo an, amin'ny fotoan'andro manaraka hozy mbola hivory antsika hanapahantsika faraparany amin'ity fivoriana ity fa ho tonga tsy ho ela hozy ny fanjakan'Andriamanitra. Dia eo koa iaho ozy manambara an'ilay fotoana ozy ny hatongavana. Dia zay Ravakomalala ny zavatra hitako niseho tamiko. Dia lasa moa nivoaka iny mpanjaka iny dia nitsangana efa vao nitsangana tamin'ny place izy izany dia niara-nitsangana aby koa izay teo. Dia nihekoheko ohatran'ny nataonay iny. Dia lasa izy nivoaka ny varavarana sady nandeha amin'izay tapis izay izy anio nivoaka amin'ny varavarana iny. Dia niondrika izay dia iny izy tafavoaka ny varavarana, traka izay moa dia nanaraka samy niara-nivoaka tao aby koa dia ohatry ny aomby iny nivoaka tamin'ny trano iny, nifanositosika tao aby izay nivoaka tamin'ny trano iny. Dia nisy lehilahy izay manko nanosika, ity lehilahy ity koa manosika koa ataoko anazy izany. Dia alako ela ity kiraro ity sao dia nijery anatin'ny trano ity ato avao izany aho dia lasa nivoaka tao. Vao nivoaka vavahady aho dia nanjavona tsy hitako aby ireny olona ireny. Dia eo moa aho nierikerika, nankay aby aho nomban'ireny olona ireny, nankay aby. Hay izany nanombako ity hay a! Anjely re! Zay izany dia tapaka teo ilay. Miala tsiny fa ilay zavatra tena bevava koa no adinoko aminazy. Ah, izy io manko niteny, tamin'ilay olana nangatahana an'ilay fanjakanao tonga manko, amin'ilay hoe oviana moa hahatongavan'io fanjakan'Andriamanitra io hozy ny lehilahy ilay farao. Dia niteny izy hoe, Izaho ihany hozy mahafantatra ny andro hahatongavana io, ary izaho ihany hozy miteny aminareo hoe amin'izao ho tonga na amin'izao. Tsisy hahafantatra ny andro hahatongavana io hozy na tsy izaho ihany hozy no tenenina. Kanefa hozy, raha mbola toe-tsainareo ihany ny toe-tsainareo hozy, aza maika hozy ny hahatongavana io. Satria hozy tsy ho vita mora hozy ny hahatongavan'io fanjakana io hozy. Tsy maintsy ho ripaka ho matimaty aby hozy ianareo rehetra rehetra ze olo ratsy saina amin'io hozy. Tsy mila olo ratsy saina iaho hozy amin'ny fanjakako. Hozy zany teneniny tamin'io fotoana androny io. Aza maika hozy ianareo ny hahatongavan'io fanjakana io. Fa tsy ho vita mora hozy ny hahatongavan'io fanjakan'Andriamanitra io. Satria satria zany ry havako malala raha fa tonga io Mety tsy izao raha toe-tsaintsika izao izany ny hahatongavan'io, mety ho miriparipaka ho fatifaty any aby antsika. Na antsika maniry ny hahatongavan'io ary mety tsy hanatrika an'io fanjakan'Andriamanitra io akoriny. Mety fanjakan'ny lanitra ambony any angamba no ho hitantsika fa tsy fanjakana ety an-tany ety. Ka tiako raha tonga amin'izay teny izay izany, tokony mba hiova antsika ry havako malala. Antsika hoy aho fa tsy hoe ianareo fa antsika, iaza manko mbola Mbola mpanompony koa izany teny eto. Tokony hiova tsika, tokony mba hiray hina tsika, tokony hifankatia tsika. Mora anie ialana amin'izany fa noho ny miankina amintsika toe-tsaintsika sy ny fotsika ihany ny ialantsika amin'izay zavatra izay e. Dia izay le misaotra tompoko. Misaotra betsaka anareo nahatsiaro ahy.